Toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 6 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 7 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombomba hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Anorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Anorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Avon'ny onja, hanodidina ny 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra ny maraina. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Anjozabe ny ranomasina. Avon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, manodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny alina. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra.